Fa miarabantsika tsirairay avy indray tratra ity alakamisy fa 13 volana jolay ity. Misaotra n'Andriamanitra isika fa mbola velonena soamantsara, afaka mandray ny teny indray anio. Raiso tombontsoa lehibe ho anao zany satria tsy ny olona rehetra no mbola velonaina, ianao anatin'izany dia hanomboka an'izao tontolo andro izao miaraka amin'ny fandraisana ny tenin'Andriamanitra isika. Mialohan'izany nefa dia vavaka isika. Ry Andriamanitra tsara indrindra fahalim-pisaorana anao izahay no ny tombontsoa lehibe azonay avy aminao. Misaotra anao ihany koa nefa izay manaiky iainao anay ankehitriny, mamela ny elokay mamindrafo aminay tompony amin'ny tsy famindreanay. Mangataka aminao izay mba hiasa ao anatinay tsirairay avy amin'ity maraina ity, amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Lohatenin'ny mofinainantsika androany dia manao hoe Andriamanitra tompon'ny lalàna. Andriamanitra tompon'ny lalàna. Laharaina amin'ny Isaia 7:30, 2:20 manao hoe fa Jehova no mpitsara antsika, Jehova no mpanome lalàna antsika, Jehova no mpanjaka antsika, izy no hamonjy antsika. Amen. Ny sabata no andron'ny tompo no lazain'i Jaona, andro izay nitsaran'i Jehova tao aorian'ny asa famoronana lehibe ary nitahiny sy nohamasinina izany satria nitsarany. Nitandreman'i Jaona tamin'ny fomba masina tao amin'ny nosy Patmos sabata ary tahaka izany koa rehefa nitory teny anivon'ny vahoaka tamin'io andro io izy. Rehefa nijery an'ireo vatolampy-ngazana manodidina azy, Jaona dia nahatsiaro ny tendrombohitra Oreba. Feno vatolampy sy fomba nanon'Andriamanitra ny lalàna tamin'ny voalohany rehefa nilaza izy hoe mahatsiarova ny andro sabata hanamasina azy. Avy teo an-tendrombohitry ny resahan'ilay zanak'Andriamanitra tamin'i Mosesy, nataon'Andriamanitra ho fitoerany masina ny vatolampy. Ireo havoana mandrakizay no tempolony, nidina teo amin'ny tendrombohitra feno vato ilay mpanao lalàna avy any an-danitra mba hanambarany lalàny ho ren'ny olona rehetra ka ho talanjony izy ireo. Noho ny fahalehibiazan'ny heriny sy ny voninahiny nampitolagaga ary atahotra ny andikany didiny, tao anaty ny kotroka sy ny tselatra ary ny rahona matevina teo atapon'ny tendrombohitra no nanononan'Andriamanitra ny lalàny. Ary feno ny voninahiny, ny feony ihany koa dia horea tahaka ny feon'ny trompetra mafy, tsy azo ovana ny lalàn'i Jehova. Ary ny takelaka izay nanoratana an'izany lalàna izany dia vato mafy izay maneho ny maha tsy azo ovana ny fitsipiny. Raha mbola nibanjina an'ireo zava-miseho tao Oreba Joba i Jaona dia tonga tamin'ny fanahin'ilay nanamasina ny andro fahafito. Nibanjina ny fahotany Adama tamin'ny fandikana ny lalàn'Andriamanitra sy ny vokatra mahatahotra izany fandikana lalàna izany izy. Lehibe loatra ka tsy misy teny mahalaza azy ny fitiavan'Andriamanitra tsy manam-pitra izay nanolotra ny zanany mba hamonjena taranaka iray very. Miantso ny fiangonana sy izao tontolo izao hibanjina izany izy raha milaza ny amin'ny fitiavany eo amin'ny epistiliny. Ireo rehetra izay mihevitra ny sabata ho famantarana aminy sy Andriamanitra dia anio taratra an'ireo fitsipiky ny fitondram-panjakany ary ampiatra isan'andro an'ireo lalàna fanjakany. Iriko indrindra ihany koa dia ianao anatin'izany, tahaka ny Jaona, tahaka an'ireo mpianatra rehetra mitandrina an'izany sabata izany satria ilay mpampianatra tsara indrindra dia nitandrina azy ihany koa. Voasoratra ary nampatsiahiviny Jehova tao amin'ireo vato fisaka, natao tamin'ny vatolampy izany, taratry ny heriny sy ny maha tsy miova azy, ary koa taratry ny mafy ny lalàn'i Jehova azy. Ny heriko dia isika tsirairay avy izao ho tahaka an'i Kristy hanaja an'izany lalàna izany ary tsy hampaterena tsy akory fa fantatsika ny antony fa noho ny fitiavan'Andriamanitra antsika dia homenja ny didin'izany mba hahafantarantsika ihany koa ny fitiavany izay mitoetra ao anatintsika. Amen. Rainay masina tsara indrindra eo misaotra anao ny amin'izany teninao izany amin'ity maraina ity. Mangataka aminao izay omeo fohendry, omeo fo-pakatoa ka tsy handeha amin'izay
fisainany sainay na fieveran'ny fonay fa satria anao no lalana sy famarinana ny fiainana dia anaraka anao tokoa izay aminaran'i Jesosy amen. Savior.